Momba ny le resaka panneau iny moa zany a, rehefa mipetraka zany le hoe voaka officiel zany hoe rehetra daholo ny candidat vao ampanantsoina ny mandataire, mampanantsoina dia misy an'le vote ohatrany tamin'ny député sy ny ana. Dia eny zany, tsy hoe le manaritra voalohany akory ny voalohany amin'ny tableau, fa izy zay atsapaka izay a, ohatran'ny fanao teo aloha ho an'ny solombavambahoaka sy ny filoham-pirenena teo aloha. Dia zay vote zay zany no zay akaka zay tsaratsara vintana moa zany no mahazo voalohany, zay laharana eo zany, dia iny no classena le hoe ty no voalohany, ty no faharoa. Dia marihako tsara aloha, mety manana anareo ihany amin'le resaka bulletin satria lasa resabe foana le izy a. Ny décret 2015 630 no namoaka an'izay a. Dia io zany a, marihana tsara satria be dia be ny zana foana zany ho any aty. Raha ohatra hoe nisy nametraka dossier nankany amin'ny périphérie a teto Analamanga, satria tsara fantatsika fa zay dia nandray foana na any amin'ny faritra azy na any amin'ny périphérie, ka tonga ato aminay izy a, dia asainay maka CD, dia avenay ny dossier rehetra ilaina, dia ampilatorana azy mihitsy hoe reto daholo ny zavatra ilaina, zao ny fanaovana ity. Dia raha vao nisy zany fiovana izay bulletin izay a, dia nezanay satria le fiche d'enregistrement teo aminay, zay maka taratasy eto aminay zany a, dia enregistrena hatramin'ny comptable hoe mandratreto ianao. Dia nezana natsoina daholo ireny olona ireny na dia tany na dia tsy ato anatin'ny domaine anay ary, satria tato izy na dia natsoinay amin'ny telefona mihitsy ireny a, tongava aty fa misy zavatra ohatr'izao, dia natoro azy hoe izao indray ny endriky ny bulletin mba tsy hivezivezy araka ny teninao manko le izy hoe mampalahelo olona. Ary isaorana ho an'ny télé sasany izay namana moa zany, mpiara-miasa ihany ato anatin'ny fiara-miasa le izy a, dia niezaka hatrany zareo manantona indray, dia nezahana koa aloha zay le hoe mba ampitaina daholo, na mino aho fa voarainy any amin'ny faritra ihany zay mety mahazo télé izy na radio a, zay fanazavana zay, satria be dia be ihany fanazavana somary natao, na dia famenoana ny taratasy iny dia nezahany araka izay azo atao, na dia misy any amin'ny faritra anie, misy région mety tsy mahalala tokoa e, fa nezahana zany hoe mitovy manko ny dossier atao fa tsy izy hoe tokony samy hafa hoe Analamanga manko, dia nezahany araka izay azo atao zany fanazavana atao anatin'izay. Nareo hoe mahatsapa amin'izao fotoana izao amin'ilay fanapahan-kevitra hoe hiroso tsika amin'ny fifidianana, anareo amin'ny CENI dia tena tompon'andraikitra voalohany amin'ny fikarakarana ny fifidianana ity. Mahatsapa ve ianao fa tena betsaka tsara izay antontan-taratasy izay tsy feno na tsy tratra, satria misy ireo le tsy miankina izay izy ireo izay tena mikarakara ihany koa. Ny tena eto zany amin'ny ankapobeny fa mbola velona ihany, fa tena zava-dehibe tokoa ity fifidianana ben'ny tanàna ity, satria miankina amin'io fanomezana fahefana ny eny amin'ny commune sy amin'ny tsinjaram-pahefana. Dia tsapanareo ve izy a amin'izao fotoana izao fa dia tena marisika ny olona? Amin'ny ankapobeny, araka izay fanontaniana izay a, le olona zany hita hoe mazoto, tena marisika izy, ary ity ne ny tena base e, ity ny tena base raha aty amin'ny commune, indrindrindrindra amin'ny ben'ny tanàna zany, raha vao ny any no somary marefo a, dia mazava ho azy fa tsy handroso mihitsy ty firenentsika. Nefa za tena miteny ary manao atao amin'ny maha société civile anay a, amin'ny maha société civile indray zany ty resako ty hoe miala tsiny amin'le fanao politika, fa indraindray a, fanao politika mihitsy no tena mampiteraka savorovoro amin'ny sain'le olom-pirenena, indray ataoko hoe olom-pirenena, indraindray le mi-force, indraindray ny lasa aloha. Fa na izany na izany ara, ao aloha le vahoaka malagasy no tena efa marisika, vonona izy, tena marisika, fa io miankina amin'ny le candidat tsirairay avy. Raha ohatra izy efa tena vonona zany hanao ben'ny tanàna zany anie, tsy hoe vao afaka vao 2 andro na 3 andro na tapa-bolana zay vao miomana, fa zany efa mila miomana mialoha hiatrika, na tiantsika na tsy tsy maintsy hisy zay fifidianana zay, efa mila miomana ianao raha hiatrika an'izany, satria engagement ho anao io, satria vahoaka ao anatin'ny le commune no mifidy anao a, dia manana engagement ianao zany na tsy ho an'ny ben'ny tanàna fa na amin'ny mpanolotsaina ary. Dikan'izay zany ny olona mirotsaka anatin'izany dia efa vonona, efa niomana. Niomana tao anatin'izay fa. Tena efa niomana izy ireo ary za aloha nahita fa efa lasa lavitra raha fiomanana fa le fivavahana sy le fa fanovana an'le lalàna tonga amin'izy ireo hoe nisy zany ilay décret de faritra marina fa tamin'ny décembre nareo namoaka ny hoe reto avy ny zavatra tokony atao amin'ny CENI. Nisy tamin'ny faha-7 volana avril, faha-4 volana avril indray zay nisy fanapahan-kevitra tsy voaroinareo nefa izy efa tsy tamin'ny volana mai. Mazava dia fanazavana io fa tiako mba tiako hisarihana ny sainareo mantsy hoe tokony mba misy fandeferana ihany na souplesse aminareo CENI mba azo hemotra kely ohatra zay tena tsara miresaka miresaka hoa nareo milaza fa hoe ny mpanao politika efa fantany ny tokony fa le miova tampoka le amin'ny fe-potoana farany no mahatonga mpanao politika koa fanina dia tsy azo atao mihitsy ny mametraka ny mpanao politika satria io tsy maintsy manara-dalàna tsara daholo ke raha ohatra misy tampoka ny dossier tsy tokony ohatrany aloha zao hoe tsy mazava tsara hoe le caution tsy makany ivelany tsy makany le zao lazao zay tsy mandray raha tsy misy espèce zao zany mbola makany amin'ny banky izy zany dia avy eo izy miverina indray ndray makany amin'ny OVEC indray alohany amin'ny OVEC dia zay izy hoe ilaina fanampiana mihitsy le amin'ny serasera sy ny fampitana an'ilay fanapahan-kevitra farany na zay lalàna farany misy an'izay fotoana zay tsy de hoe afaka mihetsy ny mpanao politika ary mpanao politika nefa efa manana kajikajy mihitsy sy ny hoe reto ny vonona aminay na reto ny olona hiaraka isanay rehefa miova tampoka izy very zareo very mpanao politika very zahay mpanao politika. Ie, marina zay fa ny dossier moa zany rehefa tonga eto aminay tsy hoe akory hoe tapitra ny amin'ny 5 dia io varavarana fa niza niza any amin'ny farany dia efa tsy mila zay fa na ny dossier tonga eto aloha indraindray hitanay eo zay eo dia efa manomboka mijery zany zay hoe misy kely eo zay dia efa miteny amin'ny mandrakeo hoe ty sao dia azo ovana vetivety mba tsy hialana ny tena tanjonay zany le olona le candidat le hoe mivezivezy zay zany tena hoe ezahana tsy fivezivezy daholo na mandratera dia antsoina raha dia antsoina afaka dia hitantsika ny fahasahiranana anatin'izay tsy maintsy hoe amin'ny maha olombelona tsy maintsy tsinjovina daholo zany dia zay aloha zany a miteny aminareo hoe tsy sanatria koa teny ho sarotiny zay fa misy araka tenao hoe zana ilaina ihany izy tsika Malagasy anie natao hifampiresaka, natao hifandamina ary natao hiava satria zay moa ny zava-misy fampihavanana zay ny zava-dehibe dia io zany miainga amin'ny rehetra ny tokony hihavana fa tsy hoe dia mila fampihavana dia mila mifampiresaka. Ka ny lalàna tsy mampihavana. Marina, mety tsy mampihavana fa na izay raha nahazo an'iny sy izay no namoaka ny lalàna fa ilay moa mampihatra io no nivoakany avy any dia manatanteraka izay. Zay raha ohatra hoe jerena tsara fa teny lalàna ny any amin'ny lalàna no nahatonga an'izy fa tsy teny amin'ny candidat na ny mpanao politika satria niova tamin'ny fotoana farany izy dia friand be izy tahaka misy mimenomenona mihitsy ary be sary vita. Jiro. Miova tampoka ka le miova tampoka indraindray miova ny akamely ihany sahirana mpanao politika ny aloha tena jereo fotsiny le tsy miankina satria be dia be zany mihevitra ohatrany tamin'ny fifidianana solombavambahoaka hoe nanao tsy miankina izy ary io ma any ataontsika zao koa nefa misy mahatsara azy ihany misy tsy dia satria mety kokoa ny vodiny zay mba vitsy ny misy amin'ny mpanao politika eto Madagasikara amin'ireny firenena lehibe ireny ary ny resahana dia manjaka foana ohatran'ny gaga aloha tany Angleterre ohatra fa dia misarika ny sainareo foana hoe amin'ny teny manety tokony mba asiana ihany le hoe exception amin'ny fandraisana ny dossier amin'ny sasany voatara. Izao zay satria zao misy hoe mampihavana ny fampitsinjo mba ny feo ny sasany voalohany sasany hoe teto vao izy zany hoe caution zany toy ny olona sahirana angamba fa misy foana fa hoe caution ny isan'izany taxe synthétique zany zay misy zany hoe taxe synthétique sasany zay efa navoaka aloha dia efa navoaka. Zay indrindra ary efa nisy ny voalohany efa nisy nandoa amin'ny hoe 3 taona dia farany tonga hoe herintaona ihany indray ka dia zany no maniry koa satria mba hoe tamin'ny politika natao ary politika tonga any amin'ny lalan'ny fampandrosoana sy ny stabilité na ny hoe fahafahana dia isan'iny no mihevitra isika hoe matoa zay tonga eto matoa tonga eto satria nivadika fitondrany ben'ny tanàna tsy hamela azy ho irery mihitsy fa na dia teny fitomboany ary aloha dia mbola hafa ahoana zay no fandeha mahatonga eto dia izao zao mahatonga antsika miandry zao satria mbola avy any amin'ny trésor izy avy any amin'ny budget satria misy zavatra tsy dia nazava tsara zany ny fahazoany dia mino aho fa tsy ho ela tokoa vao tonga ny Ny ravintsika koa moa ity raharaham-pirenena ity raharaham-bahoaka tsy azo ambanina dia mba samy tsotra am-bavaka koa tsika. Zay tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra zany. Dia samy tsotra am-bavaka tsika dia samy mba misosa soamantsara ny izy. Zay zava-dehibe. Vavaka manova zavatra. Izy voalaza ny teny soratra masina. Afaka mametraka fanontaniana kely aminao ve? Après an'le androany ve dia androany hoe fantatra daholo ny candidat dia mety possible ve mbola misy candidat ho destituer-nareo zany ao anatiny tsy mampeno fepetra sur ça sa zay soratra androany tonga dia ray candidat daholo? Io arakaraka ny zay ny le hoe anaty 72 heures mbola zay le hoe ny OVM mbola tsy zahay no rery manapaka fa le délibération misy an'ireo sokajy samy hafa reo no manao ny délibération dia miezaka araka le resaka teo hoe miala nenina foana aloha zay le miala nenina foana aloha hoe ahoana ny ahafahana malavorary an'le dossier an'le candidat fa iny a zay manko ohatra anakiray zao hoe zay le tena hoe manana fotoana zany le candidat tsy voatery CC58 io dossier fa mino aho fa mety efa manana prêt ihany izy any ambadika any a dossier complet raha sanatria misy tena tsy tafavoaka.